Shalom shalom, miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Tratran'ity andro anio ity indray tsika, ty sabata masina moa izany. Voalohany indrindra dia voninahitra ho an'Andriamanitra satria mbola velon'aina aza sy ianao. Ho antsika izay nankalaza ny sabata, nivavaka, nanome voninahitra an'Andriamanitra dia arahabaina manokana satria ny ao an-danitra ao koa dia manao fiderana ihany koa. Ny sabata moa izany no andro fahafito izay ankalazantsika an'Andriamanitra ary voalaza ao anatin'ny Baiboly mihitsy izany. Ka andao tsika samy handohalika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra nahatratra izao andro anio izao indray. Ry Andriamanitra Rainay amin'ny Avo Indrindra, misaotra, midera, mankalaza Anao satria nomenao izao fotoana izao indray izay Tompo malala ô. Mbola ahafahanay manome voninahitra Anao, mbola ahafahanay midera Anao, ny Andriamanitra izao rehetra izao, ilay Tompon'ny hery sy ny fahefana, mendrika hoderaina, mendrika hankalazaina. Ianao ilay tsara indrindra, Ianao ilay Mpanjaka ny mpanjaka, Tompon'ny tompo, be voninahitra, tsy miova omaly sy ny ho mandrakizay. Manandratra Anao, manome voninahitra Anao ary Ray ô, satria mendrika Anao ny haja, mendrika Anao ny voninahitra, tsisy toa Anao ary tsisy tahaka Anao. Misandrahata any amin'ny avo indrindra Ianao Andriamanitra ô. Misandrahata ilay mpanao ny tsara. Manome voninahitra Anao aho Tompo amin'ity sabata anio ity, izay andro masina, izay tokony hiderana Ianao, hanomezanay voninahitra ny anaranao. Misaotra ny amin'ny fofon'aina, misaotra ny amin'ny tanjaka, ny hery, ny sakafo, ny trano omenao, fahasalamana omenao. Misaotra Rainay tsara ô. Misandrahata any amin'ny avo indrindra Ianao, misandrahata Ianao Tompo ô, misandrahata ilay mpanao ny tsara, misandrahata ilay masina, ilay marina, ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina, mendrika hoderaina sy ankalazaina. Misaotra Tompo ô, misaotra ny amin'ny fotoana fahafahana mbola ahafahanay mivavaka, mbola ahafahanay manome voninahitra ny anaranao. Misaotra Dada malala ô, Aleloia, Amen. Dia amin'izao fotoana izao tsika hibebaka aloha satria tsika tsy afaka tsika hitondra ny tenin'Andriamanitra eto na hangataka ny Fanahy Masina raha tsy voadio tsika, raha tsy mibebaka tsika any amin'ny fahotantsika satria tsika dia olombelona mpanota. Isan'andro isan'andro tsika dia manota, isa-minitra isa-segondra tsika dia manota. Izany no mila hibebahantsika ka andao tsika hifona, hifona antsika handohalika. Ry Andriamanitra Rainay any an-danitra ô, indreto izahay mitanondrika eto anatrehanao, mifona mibebaka eto anatrehanao aho Jesosy ô, ny amin'ny fahotako, ny amin'ny tsy famendrehako Jesosy ô, mpanota amin'ny fieritreretana, mpanota ny anatin'ny fo, ny fonay dia maloto, ny fonay feno avonavona, fihatsaram-belatsihy, fankahalana, mifona Jesosy ô, mamindrà fo amiko, mamelà ny heloko. Mifona Jesosy ô, ny amin'ny fankahalana olona, ny tsy fitiavana, fimenomenomana, fisainana maloto, fieritreretana maloto, fijery maloto. Mifona Dada malala ô, mamindrà fo amiko Jesosy ô, mamelà ny heloko fa mpanota aho Jesosy ô, mifona Jesosy ô, raha mbola ao ny fisainan'izao tontolo izao, mbola ao ny fanirianan'izao tontolo izao, mifona amin'ny fijangajangana, mifona amin'ny fisotroana toaka, fona ny fangalaram-badin'olona, n'iza n'iza mihaino an'izao video izao ka mbola voafatotra dia samy mibebaka eto anatrehanao izay mandohalika Tompo ô, mamelà ny helokay ny amin'ny fahotanay, mifona Jesosy ô, mifona ny tsy fananana fotoana handinihana ny teninao, tsy fananana fotoana hivavahana, efa fahotana izany satria Andriamanitra masina Ianao, Andriamanitra mila iresahana isan'andro ianao kanefa indraindray izay dia tsy manana fotoana. Mifona Tompo ô, mifona ny tsy fahafoizana fotoana. Foinay ny fotoananay raha any amin'izao tontolo izao. Mahafoy fotoana izay amin'ny asa, amin'ny fitadiavam-bola fa raha hivavaka izay dia tsy manana fotoana. Mifona Jesosy ô, mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Jesosy ô, eto izay dia hangataka ny ranao, hangataka ny ran'i Jesosy tsika. Ny ranao Jesosy ô hanadio hanasa anay tsirairay avy. Ny ranao Jesosy ô, ny ran'i Jesosy dia misy hery sy fahefana. Ny ranao Jesosy, Anao ilay maty tao amin'ny hazo fijaliana ho fanavotana an'izao tontolo izao. Jesosy ô, mangataka ny ranao hanasa hanadio ahy. Manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Ny ranao Jesosy ô manadio manasa, ny ranao Jesosy ô manadio manasa, ny ranao manadio ny masoko, ny ranao manadio ny fisainako, ny ranao manadio ny lelako, ny ranao manadio ny foko, ny ranao manadio ny sofiko. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mikoriana manadio ny tenako manontolo. Ny ranao Jesosy ô manadio ny tenako satria tempolinao aho. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô, diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao ho fakiko afa-pahotana. Sasao amin'ny ranao ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ilay ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kristy. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manadio anay, manasa anay ny fitafiako. Izay tasitasy amin'ny akanjoko, diovy amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Ilay ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kristy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy hanasa manadio ahy. Ranao Jesosy ô sotroiko, Ranao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Manadio ny tsinaiko, ny vavoniko, ny avokavoko, ran'i Jesosy sotroiko, manadio ny fanahiko, ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko, manadio ny tenako manontolo, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Hanasa ny any anatiko ny aretina miforona rehetra voafoanana amin'ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy hanadio ny fanahiko. Sotroiko ny ranao Jesosy hanasa ny fanahiko. Hanasa ny amin'ny tsinaiko, ny vavoniko, ny kiboko, ny sakafo rehetra tsy avy aminao Jesosy dia efa diovinao amin'ny ranao. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Mankasitraka Dada ny amin'ny ranao nalatsakao. Haleloia. Amen, amen. Mbola hangataka ny ran'i Jesosy tsika, afafintsika amin'ny toerana misy antsika, amin'ny trano misy antsika, amin'ny toerana misy antsika. Afafintsika n'aiza n'aiza ny ran'i Jesosy satria ran'i Jesosy dia fiarovana ho antsika. Ran'i Jesosy dia tena hoe hery lehibe ho antsika. Andao tsika hangataka ny rany. Ranao Jesosy no angatahana amin'izao fotoana izao hidina eto. ny amin'izao tokantrano izao, ny amin'izao trano izao, ny trano misy anay tsirairay avy, ny devoly rehetra miafokafona Jesosy dia efa tena amin'ny ranao, ranao Jesosy amin'ny varavarana, tolam-baravarana, amin'ny fandriana, amin'ny akanjo, amin'ny kararo, izay rehetra ampiasaiko, ny ranao, ny vilia, ny vilany, ny sakafo, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mikoriana, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy afafy amin'izao toerana izao. Ny amin'ny fototran'izao trano izao, ny ran'i Jesosy mikoriana amin'ny rindrina, amin'ny varavarankely, amin'ny varavarana tsirairay avy, manomboka ambony ka hatrany any ambany, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mikoriana. Ka ny devoly rehetra manafotafo ka dia efa tsy hanominina tsy manan-kery. Ranao Jesosy mikoriana, ranao Jesosy mikoriana amin'izao toerana izao. Afafiko ihany koa ny ranao Jesosy ô, any amin'ny toerana samihafa, any amin'ny hopitaly, misy marary any ho any, mila anao, ny ranao afafy Jesosy ô, any amin'ny birao, any amin'ny tsena, ran'i Jesosy afafy eny an-dalambe, eny amin'ny arabe, devoly izay mamorona accident, ny ranao Jesosy efa mandrakotra, ranao Jesosy efa mandrakotra. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ranao Jesosy, afafy eny amin'ny habakabaka, eny amin'ny ranomasina, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny rivotra iainanay, ranao Jesosy, misaotra Tompo ny amin'ny ranao, mankasitraka Dada malala, aleloia, amen, amen. Mbola hivavaka antsika, hifona hibebaka ho an'ny ankohonantsika. dia bebaka ihany koa ho an'izao tontolo izao, dia angatahantsika koa ny ran'i Jesosy hanadio an'izy ireo satria ny ran'i Jesosy nalatsany tsy ho anao sy ho ahy ihany fa ho fanavotana an'izao tontolo izao. Jesosy malala o, indreto izahay mbola mangataka fibebahana, fifonana eto anatrehanao manokana aho Jesosy, ny amin'ny ankohonako, ny zanako, ny ray tampo amiko, ny ray aman-dreniko, cousin, cousineko, ary Jesosy hoe ifonako eto anatrehanao ny fahadisoan'izy ireo, ny tsy fahalalan'izy ireo, ao ny mbola voafatotra amin'ny hadalany amin'izao fiainana izao, fijangajangana, fisotroana toaka, fangalara-bady, halatra, vono olona, fisolokiana. Jesosy ao mifona eto anatrehanao an'izy ireo, mifona mandrafo Jesosy, mifona ihany koa Jesosy ao ny amin'ny fahotan'izao tontolo izao, ireo namanay ireo mbola tsy mahalala Anao, misy any tiana ho vonjena Jesosy, ao ny ranao Jesosy, ny ranao izay nikoriana teo Kalvary Jesosy, hanafaka hamonjy an'izy ireo Ianao Jesosy, afaho Jesosy izay rehetra mbola any amin'ny boîte de nuit, any amin'ny bara marobe tsy voatanisa Jesosy, Anao ny hanafaka hamonjy an'izy ireny, hamela ny helokan'izy ireny Jesosy. Aoka ihany koa ny ranao hanadio ny ankohonako, ny fianakaviako amin'ny zanako. Arovanao amin'ny ranao Jesosy ny toerana misy an'izy ireo tsirairay avy. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen. Mangataka ny Fanahy Masina antsika hidina eto. Fanahy Masina hitarika antsika. Fanahy Masina mino antsika rehefa feno tsika dia avy eo tsika handroaka ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra. Angatahantsika koa ny afon'ny Fanahy Masina ao anatin'izay. Andriamanitra Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Indreto izay mangataka ny herinao Jesosy dia ny herin'ny Fanahy Masina mino anay. Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina mameno, Fanahy Masina feno izay, Fanahy Masina feno izay. Midina mino Fanahy Masina, midina mino Fanahy Masina, fenoy aho Fanahy Masina, fenoy aho Fanahy Masina. Ameno ianao manomboka amin'ny loaka hatrany amin'ny faladiako. Fanahy maherin'Andriamanitra, Fanahy maherin'Andriamanitra hidina eto, hidina eto ny Fanahy Masina mino anay. Izay rehetra bangabanga amin'ny fiainako, Fanahy Masina ao masino, amarino, ampandehanako amin'ny fahamarinanao. Fanahy Masina tsy vitan'ny tenako izany fa mila anao aho. Fanahy Masina avia mameno, Fanahy Masina avia mameno. Fenoy aho, fenoy ny herinao aho, fenoy ny hositrao aho. Fanahy Masina mila anao aho, Fanahy Masina mila anao, aza avelanao irery aho, aza avelanao irery aho fa tsy mahavita tena. Fanahy Masina bitsio, ampianaro ny sitraponao. Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, mameno anay ny toerana misy anay, ny tokantrano misy anay, aoka ho feno ny herinao. Aleloia. Amin'izao fotoana izao dia hangataka ny afonao izay Fanahy Masina, ny afonao hidina, ny afonao hidina eto, ny afonao hameno ahy manomboka amin'ny loaka hatrany amin'ny faladiako. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina mena, afonao Fanahy Masina mena, afonao Fanahy Masina mena. Fenoy aho Fanahy Masina, fenoy aho Fanahy Masina, midina Fanahy Masina mena, midina Fanahy Masina mena, midina Fanahy Masina mena. Fenoy Fanahy Masina, fenoy ny afonao, fenoy ny afonao hiridarida eto, ny afon'ny Fanahy Masina, ilay afo mandoro mandevy ny asan'ny maizina rehetra, ny afonao Fanahy Masina mino anay. Koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta no androako ny asan'ny devoly sy ny firongany rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanao Satana sy ny fironganao rehetra, ny devoly rehetra izay miafokafona manara-maso ny fiainanay, potehina amin'ny anaran'i Jesosy, potehina amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manketsy anam-pahefana. Rava ny asanao, ny asan'ny maizina rehetra, devolin'ny fankahalana tsy fitiavana, devolin'ny fireharehana, fijejojejoana, amin'ny anaran'i Jesosy mandroaka anao manodidina amin'ny anaran'i Jesosy any an-davaky ny helo. Devolin'ny fijangajangana amin'ny anaran'i Jesosy, potehina amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny an-davaky ny helo, rava ny an-davaky ny helo. Miala ianao Satana, tsy hanan-kery amin'ny fisainana, tsy manan-kery anatin'ny foko. Devolin'ny menarana amin'ny anaran'i Jesosy, ilay sabatra mahery Jesosy hanapatapaka ny rava ny asan'izy ireo. Potehina amin'ny anaran'i Jesosy any an-davaky ny helo, potehina amin'ny anaran'i Jesosy any an-davaky ny helo. Rava ny asan'ny maizina rehetra, fanahin'ny zazavavindrano, fanahin'ny zazavavindrano avy anatin'ny rano Jezabela amin'ny anaran'i Jesosy, rava, rava ny fanahy ratsy rehetra izay miafina amin'ny toilette, potehina amin'ny anaran'i Jesosy, potehina amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asanareo, firongany entanareo. Ny devoly rehetra avy any anaty ala, ny devolin'ny. Ny devoly avy any anaty ala potehina amin'ny anaran'i Jesosy. Ny kalanoro, ny vazimba, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, mandrava ny asanareo. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo. Afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo. Rava ny asanareo, rava ny fonganentanareo, ny plan rehetra omaninareo any amin'ny monde des ténèbres, ny fitaratra, ny télévision. Potehina amin'ny anaran'i Jesosy. Tena amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, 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 tsara kely, tsara am-pahefana. Rava ny asanao Satana. Rava ny fonkarentanao Satana. Ento any an-davaky ny tsara kely, tsara am-pahefana. Jesosy ô. Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra ny amin'ny fanatrehanao. Misaotra fa efa eto ianao miasa amin'izao ora sy fotoana izao. Misaotra Jesosy malala ô. Alléluia, Alléluia. Amen, amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika hampandroso an'i Jesosy amin'ny fiainantsika, antsointsika Izy handroso, hiditra ao amin'ny fiainantsika, hiditra ao anatin'ny fontsika, hampandroso i Jesosy satria Izy no Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainantsika. Mila toerana Izy rehefa madio tsika avy mibebaka dia mila toerana Izy hitoetra ao anatintsika. Jesosy malala indreto izay manolo-tena ho anao. Hoy ny teninao, atolory ny tenanareo ho fanatitra velona masina ankasitrahan'Andriamanitra. Koa ankehitriny manatitra ny tenako ho fanatitra velona ho anao Jesosy malala. Jesosy avia midira aty anatiko, avia manjakà aty anatiko, anjakao ny amiko rehetra, anjakao ny fiainako rehetra. Midira an-tsehatra Ianao Jesosy amin'ny asako, amin'ny volako, amin'ny asanao, ny ara-nofo, ny ara-panahy, ny ankohonako. Midira an-tsehatra Ianao Jesosy, hanjaka amin'ny fiainako, hanjaka amin'ny fiainako. Mila Anao aho Jesosy fa tsy mahavita tena raha tsy eo Ianao. Jesosy avia manjakà Jesosy, ataovy ny sitraponao. Tsy izaho intsony no velona fa Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo no velona ato anatiko. Koa misaotra Jesosy a, misaotra fa efa manatrika anay Ianao, misaotra fa efa eto Ianao, ilay Rainay tsara indrindra ô. Misaotra Tompo, Haleloia, Haleloia. Amen. Hiditra amin'ny fiderana antsika, afaka midera ianao, afaka mihira ianao, izay fanomezanao voninahitra an'Andriamanitra satria masina ny Andriamanitra antsika. Dia aorian'izay tsika mangataka amin'ny Fanahy Masina ny teny izay omeny antsika. Amen. Ny fiderana atolotro an'Andriamanitra zany dia hirako ihany moa izy izy dia hiraiko eto. Hiraiko eto ny fanomezana voninahitra an'Andriamanitra. Masina ny Tompo, masina ny Tompo, masina ny Tompo Andriamanitro. Masina ny Tompo, masina ny Tompo, masina ny Tompo Andriamanitro. Masina ny Tompo Andriamanitro. Masina, Aleloia. Ny olombo hamonjy mila fa masina. Masina, Haleloia, ny anjeliko mihira hoe fa masina, masina ny Tompo Andriamanitro. Rainay ô, masina, Jesosy ô, masina, Fanahy ô, masina, masina. Masina, masina ny Tompo, masina ny Tompo. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitro. Aleloia, masina ny Andriamanitra antsika io an. Miala tsiny amin'ny hira teo fa mety misy ny sasany tsy tadidiko an, fa fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra any amin'ny YouTube moa ilay hira izay mbola apetraka amin'ny Tompo ihany koa ny famoahana azy an, ny clip, ny Tompo anie hanampy amin'izany rehetra rehetra izany. Dia isaorantsika ny Tompo amin'izay vavaka sy fiderana nataontsika teo izay an. Masina ilay Andriamanitra antsika any amin'ny avo indrindra. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika fa alohan'izany antsika dia hangataka ny Fanahy Masina hitarika ahy eto hanome teny fizarana izay araka ny sitrapony. Eny Tompo malala, misaotra Anao ny amin'ny fanatrehanao sahady. Eny Tompo malala ô, mangataka Anao izay hiteny eto, mangataka Anao Fanahy Masina hiasa eto, aoka tsy izaho no hita fa Ianao. Mitenena Jesosy araka ny sitraponao, mitenena Fanahy Masina, omeo teny fampaherezana izay, omeo teny fampaherezana izay hiomanana indrindra amin'izao vaninandro farany izao. Mila Anao izay Jesosy ô, aoka Ianao hampiteny ny lelako, Aoka ianao hanendry ny lelako ka tsy hiteny ho azy aho fa araka izay sitraponao no ambaranao. Mitenena Jesosy fa vonona izay hihaino anao. Saotra Rainay ô, mankasitraka Jesosy ô. Aleloia. Amen. Amen. Zaho moa zany an, tsisy baiboly an, tsisy baiboly aho satria tsisy jiro an. Ety ivelany aho an, dia izay tenin'Andriamanitra omen'ny Fanahy Masina io izany no haintsika eto an, ifampizarana eto, ifampaherezana eto izany. Aleloia. Io Andriamanitra antsika io izany an, dia Andriamanitra masina ry havana, Andriamanitra mahagaga, Tompon'ny hery sy ny fahefana. Moa misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra atao va? Rehefa Izy miasa tsisy mahasakana, rehefa Izy miditra an-tsehatra tsisy mahatohitra. Haleloia! Masina ny Andriamanitra antsika. Masina ny Tompontsika ka isika izay manaraka Azy koa mila masina. Isika izay manompo Azy koa mila masina sy marina satria tsy tiany ratsy, tsy tiany ratsy io Andriamanitra antsika io. Tsy azo vazivaziana io Andriamanitra antsika io. Mankahala ny ratsy Izy, ny marina no tiany. Ka raha zanak'Andriamanitra izao sy ianao, dia tokony hanao ny marina, dia tokony handeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinana, fatahoran'Andriamanitra. Izay ihany ny lakile ahafahantsika miditra ny lanitra ry havana. Haleloia. Haleloia. Ny fahamarinana dia efa fantatsika inona daholo moa ilay fahamarinana. Fahamarinana dia fankatoavana ny didin'Andriamanitra, fandehanana mahitsy, mifady ny ratsy. Rehefa hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe tsy azo atao ny mangalatra, tsy mangalatra. Rehefa hoy izy ny tenin'Andriamanitra tsy azo atao ny mijangajanga dia tsy mijangajanga. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe tsy azo atao ny mandainga dia tsy mandainga. Haleloia. Izay ilay fandehanana amin'ny fahamarinana. Izay rehetra voalaza ao anatin'ny tenin'Andriamanitra io dia tokony hankatoavintsika. Amen, amen. Amen, amen. Marina fa olombelona tsika tsy tanteraka fa miezaka tsika mba ho hitan'i Jesosy hoe io anie za fa miezaka Jesosy fa misy zavatra tsy tohitra antsika dia ny Fanahy Masina manampy antsika. Tahaka an'izany koa ny fandehanana amin'ny fahamasinana satria masina Andriamanitra antsika hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe izay tsy manam-pahamasinana dia tsy mahita ny Tompo. Io fahamasinan'Andriamanitra io dia be dia be. Io fahamasinan'Andriamanitra io tena hoe hatramin'ny kely indrindra hatramin'ny lehibe, anatiny sy ivelany. Anatiny sy ivelany. Tena zava-dehibe ny fahamasinana ivelany ry havana. Za zany hijoro vavolombelona kely ao anatin'izay satria nisy fotoana zany aho tena hoe nisy fotoana za tafalatsaka tamin'ny fijejojejoana fa tena tsisy hery intsony, tsisy hery. Ny fijejojejoana tiako tenenina zany dia ilay fitafiana ivelany. ny pataloha, ny maquillage sy ny sisa, tissage, ny fandokoana volo. Fa rehefa tafalatsaka amin'iny dia sarotra be ny hampiverina raha tsy ny herin'Andriamanitra niditra an-tsehatra. Izany moa izany mbola tantara lava be. Aleloia. Fa io fahamasinana io kay tena mikaonty eo anatrehan'Andriamanitra, fahamasinana ivelany. Io fitafy ivelany io. Satria Andriamanitra masina. Mety tsy hino ianao hoe dia manao akanjo ianao dia tokony lava tanana fa tsy fohy tanana. Lava tanana fa tsy azo mivoaka ity tanana ity. Dia ny eto amin'ny vozo ihany koa tsy tokony hivohan'ny tratra, tsy tokony hivohan'ny tratra. Dia za tamin'izay zany nanomboka za tena niakanjo zany aho dia miakanjo manahaka fiakanjoan'izao tontolo izao. Vao nanao an'izay zavatra izay zany aho, ny zavatra tsapako tena hoe tafalatsaka sady nanomboka nihamangatsiaka ara-panahy. Hay izany ka tena mikaonty, tena mikaonty anatrehan'Andriamanitra, miala ny Fanahy Masina raha vao tsy manamasin-tena ianao, raha vao mbola manao fitafin'izao tontolo izao ianao. Mety hiteny ianao hoe tsy marina izany fa izany no marina, satria tsisy na anjely na olona ao an-danitra ao ka hanao zavatra mitanjatanjaka izany. Tena ilaina io fahamasinana ivelany io ry havana. Nanomboka teo izaho dia nangataka amin'ny Tompo Jesosy aho. Izaho tsy hanao an'ireto akanjo ireto intsony fa tena ataoko plus ny fahamasinako. Tena hoe ataoko plus hahafaly anao ny fahamasinako. Satria izany teo aloha izaho dia misaron-doha fa isaky ny mivavaka ihany. Fa rehefa nivoajay tamin'Andriamanitra izaho, izaho Jesosy, tena hoe hanamasin-tena, dia tena handrakotra an'io tenako io. Nanomboka nanao saron-doha, dia tamin'izay koa moa izany tarihin'ny Tompo, nandeha nivavaka tany amin'ny fiangonana FKMM ao Antananarivo tamin'izay. Notarihin'ny Tompo aho nankany, fa tena hoe nanomboka teo aho, nanomboka satria ny ao amin'ny fiangonana izany fitafianao dia tena misaron-doha, fitafiana jiosy, misaron-doha manomboka isan'andro isan'andro izany, tsy voatery am-piangonana ihany fa na aiza na aiza dia misaron-doha foana. Dia tena hoe mandrakotra ny tenako tena manontolo satria nanomboka teo izany aho nivoady tamin'ny Tompo hoe izaho Jesosy fa tena hamasino aho fa tsy te hanao akanjo misehoseho tanana, ohatra hoe fohy tanana na ny tratra miseho aho, ohatr'izay. Dia efa tonga tany aho tena hoe dia zavatra nangatahako no tanterahin'ny Tompo. Nanomboka teo faly be izaho, nanomboka nisaron-doha foana izany, nisaron-doha foana. Marina fa tsy mora manatanteraka an'izany fisaroan-doha na aiza na aiza misy anao izany, izay alehanao izany. Tsy mora manatanteraka an'izany, mora miteny. Aleloia. Fa amin'izao ankehitriny aho dia tena hoe tsy mahamenatra ahy intsony. Tena hoe afaka hoentiko na aiza na aiza ary. Ny olona mety hiteny hoe lasa musulman, lasa misaron-doha. Tsy olona no henoiko fa Andriamanitra. Rehefa Andriamanitra io tianao, tsy miraharaha tenin'olona izany intsony ianao. Tsy raharahianao ny tenin'olona fa ny tenin'i Jesosy no henoinao. Ny sitrapon'i Jesosy no arahanao anatin'io Baiboly io. Aleloia, aleloia. Dia nanomboka teo aho, nanomboka nisaron-doha dia manao akanjo lava tanana foana. Lava tanana dia robe hatrany ambany. Fa hitanao hoe misy valeur ianao sady ohatran'ny hoe inona hoe misy fiarovana ianao, misy fiarovana satria misarona ny tenanao. Ka io fahamasinana io izany tsy tokony hitanjatanjaka mihitsy isika zanak'Andriamanitra. Tsy tokony maneho vatana mihitsy. Marina fa mety tsy vitanao, mety hoe tsy eo no eo vitanao an'izany fa mila dingana lehibe. Mila dingana. Aleloia. Na mafana ny andro, na mangatsiaka toy inona ny andro, dia tsy maintsy izay izany tanterahanao satria tianao Jesosy. Ny olona mety haneso, tsy maninona, tsy maninona. Ah, manao akanjo mirebareba, io no tian'i Jesosy aminao, izay maha zanak'Andriamanitra anao, tanteraho izay tian'i Jesosy raha te ho any an-danitra ianao. Aleloia. Dia teo aloha za dia misaron-doha le mifono ireny fa amin'izao tena hoe saronako hatramin'ny tratrako. Ohatran'ireny fitafina musulman ireny izany. Aleloia. Ka aoka antsika izany hanamasin-tena foana, hamasino ny tenanao eo. Satria ny anjely raha vao mitanjatanjaka dia tsy eo ny anjely satria masina ny anjely tsy mahazaka an'izany. Antsika anie misy anjely mpiambina e, dia tokony manamasina an'io tenantsika io tsika. Hamasino na matory ary ianao, misaroma, misaroma ny vatanao, saromy ny tenanao. Dia misy fotoana ohatra ianao hoe mety hoe une heure du temps, deux heures du temps asianao air ny lohanao, esorinao ny saron-doha ohatra rehefa anao irery ohatra, ohatr'izany. Fa tsy mahafaty izany ry havana. Vao mainka ary tena hitako hoe à l'aise ianao. Ohatra io volonao io misarona foana, rehefa vahanao dia volo lasa lava be satria mahaona, manahoana, mahazo aina izy ao amin'ny saromana izany. Alléluia. Alléluia. Aoka antsika hanamasy-tena fa niditra any an-danitra ry havana tsy mora, tery ny lalana, tery ny lalana. Izay manaraka ihany, izay manaraka an'iny lalan-tery iny no tafiditra misisika nefa, misisika sady mihazakazaka. Jaona Mpanao Batisa dia niteny an'izany, hatramin'izay izany efa nisisika ny mpanompon'Andriamanitra no any an-danitra, ka mandraka ankehitriny izao andro iainantsika izao. Mety hoy isika hoe sarotra izy izany, fa izay ilay lalan-tery. Tsy ny sitrapoko intsony ny atao fa ny sitrapon'i Jesosy. Raha tian'i Jesosy ho masina, hanamasina ny tenanao ianao alohan'ny hiaviany, dia hamasino mba hahafahanao hitsena an'i Jesosy eny amin'ny rahon'ny lanitra. Raha tonga Jesosy mahita anao, iny ilay zanako izay nanaraka ny teniko, izay nanamasina ny tenany, izay ilay fahamasinana ivelany. Fahamasinana anatiny, indrindra indrindra ny fo, ny fisainana, ny lela, ny maso, ny ataontsika rehetra, ny famindra, ny fandeha, ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra, ny didy folo, ny didy ao anatin'io Baiboly io. Moa ve voatandrintsika izany? Izany dia efa anisan'ny fahamasinana daholo. Haleloia! Tena Andriamanitra dia niteny hoe diso zavatra iray loha ianao tamin'ilay lehilahy anankiray. Zavatra iray loha nahadiso azy tsy afahany miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Tsika ary tsika ankehitriny, zavatra manao ahoana mety mahasolafaka antsika? Mety be dia be ny le anankiray, le lehilahy anankiray ny anazy fa ny anao, ny ahy, firy? Mety sakana tsy ahafahantsika hiditra ny lanitra. Raha ohatra fitafiana no tsy ahafahanao miditra ny lanitra, miezaha hiala amin'izany fitafiana tsy mendrika izany. Raha ohatra lainga, miezaha miala amin'izany mba tsy ho diso zavatra iray loza aza ianao. Ka tsy ahafahantsika hahita an'i Jesosy raha tonga Izy. Ka tsy ahafahantsika hihaona amin'i Jesosy raha miala amin'ity tany ity isika. Haleloia, tsara ny Tompo. Mahafinaritra ny miaraka aminy. Oh, tsara Jesosy o ry havana. Indrindra rehefa ianao mankatò, indrindra rehefa ianao manaraka an'io teniny io, mandeha ho azy ny zavatra rehetra. Mandeha ho azy. Fa izao no tsarovy, tsy maintsy mandalo sedra isika, ary tsy maintsy lalovana ilay sedra. Na mora na sarotra, tsy maintsy entina ilay hazo fijaliana na mora na sarotra, tsy azo ialana. Aleloia, aleloia. Tsika tsirairay avy izay mino an'izao video izao dia samy manana ny hazo fijaliana entintsika. Ka moa ve ho entinao ilay hazo fijalianao? Inona ilay hazo fijalianao? Mety hoy ianao hoe za mbola ity fitafiana ity satria izay no voalazantsika teto androany. Ity fitafiana ity mbola tsy vitako. Io ilay hazo fijaliana takian'i Jesosy ho entinao hoe ho tanterahanao. Satria misy étape, étape, étape miaraka amin'i Jesosy. Vitanao ohatra famasinana ivelany iny hoe mahavita ianao ohatra hoe raisiko ohatra amiko. Amin'ny manao fitafiana mendrika za, fa mbola misy dingana hafa koa mila reseko. Isan'andro izany misy adim-panahy atrehintsika, isan'andro misy ady atrehintsika, fa rehefa tsika maharesy, Apokalypsy dia milaza an'izany. Raha tsika maharesy ny fahotana, maharesy ny sedra rehetra lalovantsika, ka mifikitra foana amin'Andriamanitra, mankatò ny tenin'Andriamanitra, ny didin'Andriamanitra, tsy mivadika aminy, dia misy zavatra ngeza be omanin'ny Tompo antsika. Aleloia, dia ny satro-boninahitra, satro-boninahitra ho antsika, satro-boninahitra ho antsika izay miandry antsika ao an-danitra ao, ny lova izay omanin'i Jesosy antsika an-danitra ao. Haleloia, aleloia. Aoka antsika hanamasy-tena, hanamasy-tena ny amin'ny ataontsika rehetra, eny hatramin'ny sakafo. Mila famasinina. Aleloia. Ireny rehetra rehetra ireny dia misy fandrika ataon'ny devoly daholo. Na zavatra kely eritreretintsika mety handavo, mety hahavery antsika. Aoka antsika hanontany ny sitrapon'ny Tompo foana ny amin'ny fahamasinana izay tiany tanterahana aminao sy amiko. Ny amin'ny fahamarinana mila andehanantsika. Mety misy ny zavatra tsy vitantsika. Fa rehefa mangataka amin'i Jesosy tsika dia hamavaniny io. Hoentiny io miaraka amintsika Izy. Haleloia. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina ny amin'ny teninao mampahery sy manova anay, manitsy anay. Manitsy antsika ny Fanahy Masina hoe mampianatra antsika, mampahalala antsika ny marina Izy. Aoka antsika handeha amin'ny fahamasinana ry havana. Aza fahamasinana tapany ihany no tanterahanao. Ohatra hoe mivavaka mafana fo ianao, hamonjy alim-bavaka etsy sy eroa, mitory tenin'Andriamanitra kanefa mbola ao anatin'ny fijejojejoana, mbola tsy feno izany. Fa ny kristiana dia mila masina ivelany anatin'ny fanahy anankitelo. Ny fahamasinana anatiny voalohany indrindra, avy eo ny fahamasinana ivelany, avy eo ny fahamasinan'ny fanahy. Le fanahy dia le fanahy, le fanahy no maha maha antsika antsika. Le fanahintsika ve mifandray amin'Andriamanitra, ny fanahintsika ve masina mifandray amin'ny Fanahy Masina. Amen. Misy ny fahamasinan'ny fanahy io. Raha vao tsy masina na ny fanahintsika mivezivezy any amin'ny toerana tsy tokony aleha, ohatra matory tsika ny fanahintsika mandeha any amin'ny toerana tsy izy, dia efa maloto ny fanahintsika. Amen. Misy étape étape izany ny fiainan'ny lalana maha kristiana vao afaka antsika mahita an'i Jesosy sy mankany an-danitra. Afaka antsika miaraka midera an'i Jesosy ao an-danitra ao. Koa hamasino ny tenanao dia mbola misy ny fotoana. Hamasino, maneke, maneke ny fitondran'Andriamanitra, maneke ny fanamboarany, maneke ny fanitsiany. Haleloia. Raha resaka lamba, afoizo izany. Hoy ianao, za zany tsy hahita vady amin'ity fitafiana. Misy vady omen'i Jesosy anao rehefa sitrapony izany. Na dia miakanjo mirobaroba ary ianao, na dia misaron-doha aza ianao. Misy lehilahy mety maniry anao any. Haleloia. Misy lehilahy ny oman'i Jesosy anao. Mety olona matahotra an'Andriamanitra koa tahaka anao. Amen. Haleloia. Fa inona no mampiavaka antsika raha zanak'Andriamanitra antsika nefa mbola misy zavatra iarahantsika amin'izao tontolo izao? Tsika tsy naman'izao tontolo izao intsony, eto amin'izao tontolo izao tsika fa tsy naman'ireny intsony. Ka raha ohatra izany tsika hoe andeha hivavaka miaraka amin'ny pataloha, miaraka amin'ny talon, miaraka amin'ny maquillage dia misy olona anankiray koa andeha hamonjy boîte dia ohatr'izany koa. Dia inona mampiavaka anao amin'iny zany? Mitovy ihany. Mitovy ihany zany nareo. Sahalan'olo andeha hamonjy boîte koa anao nefa andeha hivavaka. Koa hamasino ny tenanao an, fa izay no takian'i Jesosy androany amintsika mba ho masina antsika satria masina an'Andriamanitra antsika. Aleloia. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Misaotra Jesosy ny amin'ny teninao izay mananatra sy manitsy anay. Aoka hampitondra fiovana amin'ny fiainana izany. Aleloia. Aleloia. Amen. Isaorantsika lehibe ny Tompo any amin'izay vavaka sy tenin'Andriamanitra nomentsika teto izay. Dia. Hivavaka foana tsika, hitondra am-bavaka ny manana olana rehetra, ao ihany koa ny mandalo ady, dia hoentintsika am-bavaka izany, mivavaka tsika. Jesosy malala o, Etsy Jesosy o, dia mivavaka manokana Jesosy o, ny amin'izay rehetra manana olana, ao ny kristiana, ao ny zanakao, ao ny tsy mahalala anao. Eny Jesosy o, tena mandalo ady sarotra amin'izao fotoana izao, tsy fantany intsony na aiza ny alehany. Jesosy o, mangataka anao hitratsehatra hamaha ny olana Jesosy o. Mino izay fa mpihaino vavaka sy mpamaly vavaka ianao. Jesosy ô, mankasitraka Tompo ô, raha misy koa tsy salama any ho any, mangataka Jesosy ô ny fanasitranana avy aminao, hanasitrana izay rehetra tsy salama, hanasitrana izay rehetra mba ho amin'ny fahafatesana hatsanganao indray. Misaotra anao Tompo malala ô. Aleloia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika metraka ny alina eo am-pelatanan'i Jesosy, omen'i Jesosy torimaso mahavela heloka izao sy ianao. Jesosy ô, misaotra amin'izao alina izay mbola nomenao anay izao ka isaorako Jesosy satria mbola afaka izay Jesosy ô, nahavita ny asanao teto, nizara ny teninao, ny hafatrao. Tompo, raha toa izay amin'izao alina izao dia mangataka ny fiarovanao, ny ranao handrakotra anay tsirairay avy amin'ny trano misy anay, ny tolam-baravarana, ny varavarana, ny varavarankely. Jesosy ô, omeo torimaso mamy izahay. Aoka ny ranao hiaro ny anjelinao hanodidina ny toerana misy anay. Ho fohazinao rahampitso maraina hanao ny asa aman-draharahanay rehetra. Misaotra Rainay tsara indrindra. Aleloia, amen, amen. Aleloia, voninahitra ho an'i Jesosy an. Dia isaorantsika ny Tompo izay fahavitan'ireny vavaka izay an. Dia raha sitrapon'ny Tompo an, dia mihaona eto foana antsika. Ao ihany koa ny fizarana fijoroana vavolombelona. Mipetraka amin'ny Tompo ho tanteraka daholo izany rehetra izany. Hanana fotoana na fahafahana aho ahafahako mampita ny hafatry ny Tompo. Dia samy tahin'ny Tompo daholo isika rehetra. Amen.